Ny farana ao Malariva tamin'ny enora ny fepotoana fametrahana ny antota taratasy ho an'ny kandida ilatsaka ho filohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Fantatrary fa dia kandida miisa dimy no hifaninana. Ankoatra toy ny fifidianana filohan'ny repoblika izay atrehantsika amin'ny 5 novambra ho avy izao ihany koa ny fifidianana izay filohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra izay ho tanterahana ny 14 oktobra ho avy izao. Kandida miisa dimy aloha no nametraka ny atao taratasy ny teny anivon'ny komite mpikarakaran'ny fifidianana. Ny zavatra izany ny andron'ny talata Rakotomalala Stanislas, sekretera jeneraly ny CFAEM, no sady efa sekretera jeneraly nandritra ny fitantanan'ny filoha Amady sy Andriamatoa Todandriamasasoa ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Teo ihany koa ny filoha solotoerana farany teo dia ny Victoria Andrianony. Ny andron'ny alarobia kosa dia nakotroka ny fametrahana ny atao taratasy izay ho an'ny Alfred Andriamanampisoa filoha lefitry ny FMF. Tonga nanotrona azy tamin'ny fotoana io mantsy ny filohan'ny mpatra miisa 15 sy ireo kandida eo amin'ny toeran'ny komitim-panatanteraka maromaro. Ho malalaka misy indray dia kandida ny epatraiky Rakotomamonjy izay efa mpikambana atao amin'ny komitim-panatanteraky ny FMF teo aloha ihany koa no nametraka ny atao taratasiny. Teo ihany koa ny kandida Astina Douglas Wilson. Hiankina betsaka amin'ireo likipatra misy 20 fidy anefa ny alany na tsy alany azy ireo, na dia efa nisy aza ny fandresen-dahatra isan-karazany ny fahampahalalana ny fandarana azy nataon'izy ireo. Hatreto aloha tsy mbola fantatra ny toerana anatanterahana ny fifidianana.